Mahafinaritra mahita an'izao fahatsiarovana ny zokinay izao ary tsapa fa nahavita be tokoa tamin'ny firenena ny anabavina io ka dia misaotra antsika rehetra izany fientanam-po izany ary enga anie enga anie hisy vokany hatrany hatrany ny zavatra natao. Ny anarana? Rabesahala Gaby. Inona ny anao? Inona ny anao? Anabavy? Anabaviny zany. Anadahako zany. Rahalahy. Anadahany. Anadahany. Avereno kely ny anarana hoe? Gaby Rabesahala.